Zaho raha maha masy odeur dia manambara zay membre mpikambana ao anatiny fitambarana politika isika rehetra miaraka amin'ny andro rajoelina dia minaza an'izao manamarina fa Andriamatoa Rakotondravao George eo ka mba hitsangana izy raha ampiasana azy dia ny candidat tokana ny eken'io vondrona io ho alatsaka ho candidat solombavam-bahoaka ho vidina amin'ny 7 amby roapolo mai 7 amby folo sy 10 ho avy zao eto amin'ny distriktany Mavoay. I Andriamatoa Rakotondravao George no candidat avy amin'ny antoko TGV natolotry ny IRD na ny sika rehetra miaraka amin'ny andro rajoelina. Maro ireo nitontena sy misoratena ary efa nilaza mihitsy aza fa candidat nahazo fankatoavana avy amin'ny filohajaina andro rajoelina atao amin'ny distrikany Mavoay ka izay indrindra no anidinany coordonnateur régional TGV Andriatomanga Mokhtar tany an-toerana nanolotra ampahibemaso fa i Rakotondravao George no ilay candidat atolotry ny TGV ho fidina ho solombavam-bahoaka ao amin'ny distrikany Mavoay. Natolotra nandritra izany koa ireo suppléant anankiroa miaraka amin'ny Andriamatoa Rakotondravao George ka ny zoma fa 10 volana aprila lasa teo no nanatanterana ny lanonam-pametrahana azy ireo tamin'ny fomba ofisialy efa nahavita fampandrosoana maro atato amin'ny distrikany Mavoay i Rakotondravao George raha tsy teny ny fananganana lycée CEG ary EPP atamin'izy fony lehibe ny fiara-padidim-pampianarana na Cisco. Mila fampandrosoana i Mavoay izay tena hita fa apotoka tanteraka raha tsy teny ny lalana tsy hita intsony tsy re ilay anarana nampalaza ny Mavoay hoe sombotry Madagasikara aoriny Ambatondrazaka mila averina izany rehetra izany. Eto zany dia mampalatena antsika amin'izao filazako fidina zao ny voalohany dia tsy andaraka ny olombelona ao amin'ny filoham-pirenena satria amin'ny anarany tokony no ny latsaka. Manaraka an'izay ihany koa dia mampanateny fiovanao ho an'ny distriktatsika satria anarany tantana an'izany député zany raha ohatra ka tahinjanahary raha ohatra ka tsisy fiovana zany dia tahaka n'olona mangala baraka tena ihany tahaka ny nanaovako tamin'ny Cisco ihany mbola zay ambo zay no hotohizako raha tahin'Andriamanitra ka ho antsika zany toerana zany izany hoe hanokana ny hery ray manontolo mandritra ny taona ho an'ny tanànatsika tsy jerevatsika ny momba ny fandriam-pahalemana izay ny programa voalohany mila sy ny karazany tsy maintsy jerevatsika ny lalana satria marefo dia marefo atsika amitsehitra ny lalana jerevana ihany koa ny agrany tanimbary zany satria fantatrareo dia fantatrareo ao fa sady kandidany ambanivohitra no kandidany andrenivohitra ka
tatiny ihany koa lehilahy ty izay zany no tsy maintsy atsitsika politika amin'ny lagarana tsy maintsy jerevana ny tanora sy ny sosialim-bahoaka. Taoriny Marivoay tapo-tanàna dia nidina atao kazomborona ny délégationna nampafantatra ity candidat natolotry ny TGV ity izay mitondra ny laharana 4 amin'ny bulletin tokana. Ny volana aprily dia volana natokana ho fampahafantarana ny momba ny autisme. Ho antsika teto Mahajanga dia nisy ny trano eva nataon'ireo mpilatsaka an-tsitrapo ny antenne ny autisme Madagasikara eto Mahajanga tetsy anoloana ny lapan'ny tanàna ny 5 aprily 2022. Natao hoe autisme zany misy andreto famaritana kely rehetra dia fikortana ny fivelaran'ny toe-tenan'ny olona anankiray. Matetika moa zany eo amin'ny zaza zany no tena hijerenan'izy io. Izy io dia miseho manomboka amin'ny 7 taona an'ilay zaza zany le izy no tena miseho. Dia misy karazana fomba fisehony aty ivelany zany. Raha tsika ohatra hoe mety hoe miteny le zaza na ohatra hoe tsy miteny le zaza, izay miresaka hoe fifandraisana amin'ny olona zany. Dia eo amin'ny resaka hoe fihetsika mety hoe manana fihetsika manokana le zaza izay averimberiny matetika le izy ao anatin'ny tontolo andro anankiray ohatra na ataontsika hoe ao anatin'ny adiny iray ohatra. Io fihetsika io raisitsika ohatra hoe mety hoe miodikodina fotsiny le zaza ohatra miodikodina eo sy miodikodina eo izy tsy reraka fa ino no izy zany zavatra averimberiny eo mety hoe analany ny angoasiny zany ohatra raisitsika izay. Dia eo amin'ny resiny hoe fifandraisana amin'ny fiarahamonina ny ankizy autiste ny fomba fisehony aty ivelany mety hoe manokatena rery izy ohatra fa tsy miara-milalao amin'ny ankizy rehetra. Dia rehefa miseho dao zany reto karazany fomba fisehony anankiteny reto dia mila manatona tsabontsika hoe sodemba autiste ilay zanakitsika zany. Dia eo ny diagnostika ny mpitsabo zany manamafy na miconfirme an'izy hoe tena autiste le zaza na tsy autiste le zaza. Tiako tenenina amin'ny ray aman-dreny raha ohatra sanatrika autiste le zaza tsy hoe tapitra teo koa ny fiainan'le zaza fa be lehibe prise en charge zany azo atao. Zany hoe tsaratsara kokoa mandray an-tanana melohan'le zaza zany manomboka eo amin'ny 7 taonany eo mandrapatonga any amin'ny 12 taonany mba fa satria raha voaray an-tanana tsara le zaza eo dia azo atao tsara misy mamerina azy ao anatin'ny fiarahamonina mba hiaccepten'ny fiarahamonina anazy sy andraisan'ny fiarahamonina anazy koa zany. Ny 17 aprily sy ny 18 aprily izao no isy ny horonan-tsary sy ny tafatafa ho atao momba ny autisme araka izao programma izao. 17 volana avril misy ny fandefasana horonan-tsary zany ao amin'ny Alliance Française amin'ny 3 ora io ampahafantarana ny be sy ny maro inona moa ny autisme zany amin'ny alalan'ny horonan-tsary. Dia amin'ny 17 aprily amin'ny 5 ora kosa misy mpitsabo manokana zany mampahafantatra ny olona hoe inona no atao hoe autisme. Dia izy afaka mametraka fanontaniana ianao raha ohatra hoe tsika ny trano any manana zaza na mety ahiahintsika hoe me sao dia zao dia tonga avy rehetrarehetra zany satria ao ny mpitsabo manokana dia avy eo ao mahita hoe inona no tokony atao avy eo. Azo sokajina ho fikorotana ny fivoaran'ny tenan'ny olona iray ny autisme. Azo atao tsara mihitsy anefa ny manitsy azy ireny amin'ny alalan'ny fampianarana azy sy ny fampidirana na ny famerenana azy eny anivon'ny fiarahamonina. Ny fokontany Antanimasaja no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tsena Mora ny maraina ny sabotsy fahenina ny volana aprila 2022. Vary 4 gony isaky ny toeram-pivarotana no omena amin'izao andia ny voalohany izao. Vary mora ny tonga fa tsena mora no sokafana midika zany mbola hoavy ny menaka mbola hoavy ny siramamy sy zavatra rehetrarehetra izay mba ho hitan'ny président na soavana amin'ny tokantranotsika. Satria mbavarana satria mbola tempilao isaky ny olona aloha no omena amin'izao fa ny faniritsika zany dia tongotra kelikely izay zavatra izay ka ho an'ny tsika rehetrarehetra zany mba ahoaka zay le tsikela satria flo zany ohatra ny ray mpianakaviana zany tsisy ray anokotra vatomafana na sanatria amin'ny fikuizina ny zanany zany ka isorana ny voaka Mahajanga zay santatra ny tsena reto nandray zany amin'ny fitiavana ka nangatatsika azy aizantsika arakaraka ny aizantsika mandray ny tsena mora reo dia mampirisika ny président anampy antsika anabebe kokoa metana ao anatin'ireny tsena reny dia makasitraka to. Manahoana kosa ary ny kalitaony io vary io. Tsara tsindriana fa vary tsara kalitao dia raha antsika nahita izay tsara kalitao io vary io ary zavatra tsara no nomeny filoham-pirenena ho an'ny malagasy entina hitsinjovana ny malagasy. Araka ny tenen'ny monsieur le maire teo moa dia vary no tonga amin'izao fotoana izao fa mbola ho avy eo ireo entana sasany efa napetraka ny lamina isan-karazany mba ahafahan'ny
malagasy rehetra izay nisitraka an'izany mahafahandreo misitraka an'izay vary izay ary natao izany mba hifampitsinjovana ny vahoaka mba entiny analana ny fahasahiranana dia etona no nomezana fakasitrahana feno ny fitondram-panjakana indrindrindra ho anay eto anivo ny faritra Boeny préfecture Mahajanga sarina manokana avy amin'ny filoham-pirenena fa tsy diso anjara isika eto Mahajanga amin'izany fisitrahana ny vahamora izany. Ny fokontany Antanimasaja sy Mahatsinjo no mitambatra eto amin'ny bureau fokontany Antanimasaja ka isaky ny larobia sy sabotsy no ivarotana azy io amin'ny vidiny 10 ariary isaky ny kilao.